Ho an'ny tanindrazako. Ho an'ny taninjanako. Ary ho an'ny ho avy ray manontolo dia hijoro aho. Satria vanim-potoana amin'ny fiovana izao. Raha kabary tsy valiana ny amin'ny mpitondra dia marary any ny any anaty. Tsy maintsy mamaly aho, tsy maintsy mijoro satria mahatsapa manana adidy. Afaho aminay ny kapoaka mangidy. Tany masin'i Gasikara, tsy azo anaovana maloto sady tsy azo amidy. Mankasitraka an'ireo tanora masahy mijoro, indrindra mikolo. Efa voalazan'lah daholo lesy ny any am-pona iray manontolo. Na teo ara ny vavam-basy, elah nandeha tanam-polo. Voarain'ny hafatra e, fa ilay rafitra no mila misolo. Voazary gasy. Ampatoriany nareo dia manofy. Ry zareo milalao malety, tsika kosa may marefo. Ny any am-paosy may manify. Hifampiandriandry eto foana ve sa hiandry akoho haniry nify? Tsia, mitsangàna fa manan-jo tsika hitaky ny rariny. Tsy mora fa manantena hoe tsy maintsy mahita rirany. Hiady aho na tsy ho ary fa ho any ho avy. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Efa nivavaka aho mba hivahan'ny olana eto amin'ny tanindrazana fa tsy haiko hoe aiza le vavahady sa hifanidiny vahiny. Tsy hay intsony manavaka ny haricots sy ny vanille. Aleo ambanana ny vavam-basy toy izay tsy arahin'ny vavam-bahoaka. Variana ny firenena hafa mahita antsika hoe mivarina kajy sa mandroso ihany le gasikarako. Ataoko angamba fa tsy vanim-potoana fiforetana anaty tsony zao fa vanim-potoana fahatongavan-tsaina. Raha kabary tsy valiana hono ny ampitondra dia marary any ny any anaty. Tsy maintsy mamaly aho, tsy maintsy mijoro satria mahatsapa manana adidy. Tompo ô, afaho aminay ny kapoaka mangidy. Tany masin'i Gasikara, tsy azo anaovana maloto sady tsy azo amidy, tsy azo amidy, tsy azo amidy. Mankasitraka an'ireo tanora masahy mijoro indrindra mikolo. Efa voalaza lah daholo lesy ny any am-pony ary manontolo. Na teo ara ny vavam-basy, ilana dia tanam-polo. Voaray ny hafatra iny, fa le rafitra no mila misolo. Fohaza ry gasy. Aiza? Mahazo izay Andriamatoa Filoha. Vonona izay tanora, n'inon'inona zavatra iarahana mety nanavotana firenena. Tena tianay ity Madagasikara ity. Matoa izay maneho hevitra fa tsy manimba zavatra. Tena tianay amin'ny fonay manontolo.